Izay ny amin'ny fahatongavan'ny Andriamatoa Ban Ki-moon, sekretera jeneraly ny firenena mikambana eto Madagasikara. Fa iverenantsika kosa ny mahakasika ny hetsika izay nataony afo sindikaly tetsy Mahamasina androany. Pitarika antoko politika maro no namaly ny antson'ny afo sindikaly androany tetsy amin'ny kianja mitafony Mahamasina. Ka isan'izany ny filohan'ny antoko master sa Alaire Marson. Hita teny toerana ihany koa ny sénateur Lilson René de Roland. Miditra daolina manao politika miaraka amin'ny sindikaly sy mpianatra sy ny rehetra tsisy ankanavaka loatra rehefa miaraka amin'ny tombotsoam-pirenena. Zay zany tiako atao satria eto misy fandemetsaina zany ngeza be atao eto amin'ny firenena malagasy. Fa ny fantatra fotsiny dia izao République Madagasikara mihitsy no efa tsisy tsonga. Matoa izay parlementaire tonga eto misy dikany. Malahelo ny tanindrazana, malahelo ny maso ny voaka malagasy. Ianareo mpiasa mpanjakana na mpiasa privé, ianareo no solitena, ianareo syndicaliste no solitena no mpiasa. Fa zahay manatrika eto solom-bavambahoaka misolitena ny vahoaka rehetrarehetra. Ka raha ny aloha raha manatrika eto. Azakivy ianareo, ahazo namana anareo mitomboka androany. Tsy avita 100 metatra anareo raha tsy efa nandingana 2 metatra. Ka raha mbola 2 metatra nataonareo miampy io tody ihany ny 100 metatra efa. Betsaka araka ny filoko nefa mahatsapa fa tanindololoza ny tanindrazantsika.